Manolotra ny arahaba ho antsika rehetra ary miarahaba ihany koa nahatratra ny taona vaovao izay avy etỳ amin'ny Meteo Madagasikara dia mirary ny sosiny tsara ho antsika rehetra ary mirary ihany koa mba ho taonazina ity taona 2020 sy 2020 ity. Raha mahakasika ny toetry ny androntsika atao anatin'ny 3 andro avy dia saika ho hitantaratra eny foana ny orana tandrifindrahona indraindray any amin'iny faritra avaratra sy avaratra atsinanana ary ny amorontsiraka afovoany andrefan'ny Madagasikara iny. Ny faritra hafa kosa dia hiamaina ny andro amin'ny ankapobeny. Ny maripana arak'izany dia ahitana fiakarana saika manenika amin'ny Madagasikara, zany hoe afana indray zany aloha isika atao anatin'ny 3 andro ho avy. Mivinany toetry ny andro ho amin'ny rambitsy maraina raha jerena amin'ny antsipriany dia azo orana malefaka ny any amin'ny faritra Sava, Ambatsoa, Analanjorofo ary Toamasina. Azo orana tandrifindrahona ihany koa ny Voamaraina ny any amin'ny morontsiraka ny faritra Sofia, Boeny, mahazo amin'ny faritra Melaka sy Menabe. Ny faritra hafa moa dia ifandimby ao ny rahona sy masoandro. Raha ny tolakandro kosa indray dia mety mbola azo orana hatrany any amin'iny faritra Sava, Ambatsoa, Analanjorofo ary Toamasina iny. Azo orana tandrifindrahona ihany koa ny any amin'ny faritra Diana sy manodidina Samborano, torak'izay ihany koa ny any Boeny, Melaky, Menabe, Bonglava. Ny faritra hafa moa dia andrahona mitsitokotoko na ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Raha mahakasika ny maripana araka ny efa natsidika teny am-piandohana dia saika azo vahana ny hafanana manerana amin'ny Madagasikara. Ho an'ny afo voatany zao dia manodidina amin'ny 5 hatramin'ny 2 degré ny maripana, eo amin'ny 3 hatramin'ny 4 degré ho amorontsiraka atsinanana ary 3 hatramin'ny 5 degré kosa ho an'ny ilany andrefana. Tazantsika amin'izao fatafakatra 9 na 7 degré maripana ambony indrindra any amin'ny faritra Menabe, Betsiboka ary Sofia. Mivinany toetry ny andro ny zoma kosa dia mety mbola azo orana hatrany ny any amin'iny faritra Diana sy manodidina Samborano iny, torak'izay ihany koa ny any amin'ny faritra Melaky, Menabe, Bonglava, ny ilany andrefan'ny Tasy, Vakinankaratra, Moromania, mihazo ny faritra Matsiatrambony sy Iorombe. Ny faritra hafa moa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny fa amin'ny fiafaran'ny tolakandro takariva dia hiverina andrahona miandalana. Raha mahakasika ny maripana tsy dia misy fiovana misongadina fa manodidina amin'ny 4 hatramin'ny 2 degré ho an'ny faritra anatiny, 3 hatramin'ny 4 degré morontsiraka atsinanana ary 3 hatramin'ny 5 degré ho an'ny ilany andrefana. Tazantsika amin'izao fa mafana tanteraka mihitsy ny any amin'iny faritra avaratra andrefana sy afovoany andrefana ary atsimo andrefana iny satria manodidina eo amin'ny 6 na 7 degré ny maripana ambony indrindra. Mivinany toetry ny andro ny sabotsy ary no amaranantsika sahady dia mety mbola azo orana ny any amin'ny faritra Sava, Ambatsoa, Analanjorofo, torak'izay ihany koa ny any amin'ny faritra Diana sy manodidina Samborano. Azo orana tandrifindrahona ihany koa ny any Melaky sy Menabe. Ny alina no tombanana isitraka izay orana tandrifindrahona izay ny any amin'ny faritra Bonglava, ny ilany andrefan'ny Tasy, Vakinankaratra ary Moromania. Ny faritra hafa moa dia andrahona na andrahona mitsitokotoko. Ny maripana tsy dia misy fiovana fa afana hatrany manerana ny nosy, manodidina amin'ny 5 hatramin'ny 3 degré ho an'ny faritra anatiny, 2 hatramin'ny 4 degré morontsiraka atsinanana ary 3 hatramin'ny 5 degré kosa ho an'ny morontsiraka andrefana. Mananika 9 na 7 degré maripana ambony indrindra any amin'ny faritra atsimo andrefana, Betsiboka ary Sofia. Dia izay indray raha mivinany toetry ny andro ato anatin'ny 3 andro avy. Mameo fotoananao ho manaraka indray. Veloma tompoko.